Kolontsaina. Kolontsaina iarahana amin'i Ali Wanja. Salama. Salama, miarahaba antsika rehetra rehetra eto amin'ny Midi Magnifique. Izy no Ali Wanja izay mpanakanto magnifique. Zay? Eo eo ihany. Eo eo. Le kanto magnifique angamba fa za misolo tena fotsiny. Tantarao hoe le kanto magnifique. Ah, manoratra hira de mi-composer, taloha nanao instrumental. Sao de misy lasopy marina. Satria maninona? Eh satria composer. Ah, manoratra de de tia mizara amin'ny amin'ny olona manodidina hoe hoe mba atao an-kira le izy zany an, mi-passer message an, azafady amin'ny teny vahiny an, de ohatrohatr'izay le izy. Zao an, matoa mbola napetraka eto Tahiana amin'izao fotoana izao an, dia io amin'ny fasinao io, io ampitanao io an, izy no tompon'andraikitra voalohany amin'ny Izary Galerie. Mety misy afaka iarahanareo miasa ihany rehefa ohatra ka ohatrohatr'izay an, fa aza adino Midi Magnifique rehefa tafiaraka miasa ianareo. Satria izay no ahitana hevitra natambatra eto amin'ny latabatra, lasa manao start up tsika. Dating. Fitambarana zavatra mahafinaritra mihitsy izany izao kay. Dia ndao aloha tsika hanaraka kely an, santionany kely amin'ny sanganasan'ny Aliou Jah. Irina aloha izany hatreto no sanganasa. Ngoma, zay ny lohatenin'i Nirina. Dikan'ilay hoe ngoma malahelo. Ngoma malahelo, lavilavitr'olon-tiana dia manoratra dia. Saingy misy an'ny hiran'ilay zoky be zay hoe ngoma tsy mahafaty e. Mety tsy mahafaty fa eo ihany le amin'le maha olombelona dia mba hoe malahelo dia. Inona no nahatonga an'i Aliou Andja hoe handeha hanao mpanakanto, mpihira? Fa le izy moa zany tsy hoe handeha hanao mpanakanto aho na handeha hanao mpihira fa tiako fotsiny le mozika de miheno vao maheno mozika, maheno feon-kira de fantatro hoe ma- de efa mihodina ny saiko hoe zao mety feo tokony eo ambonin'le zay Zany hoe feon-kira mitendry ianao zay zany e? ohatra na Mitendry ianao sa? mitendry gitara kelikely aho fa Kelikely, tsy ohatran'ny hoe tsy kabosy mitendry zany. hoe Sa ohatran'ny hoe ahoana ny habeazan'ny gitara kelikely zany? Tsy de professionnel be zany fa tia gitara de mitendry aho fa tsy manao sur scène hoe mitendry miaraka amin'ny gitara fa ohatran'ny hoe fialamboly aty ivelany fotsiny. Fanontaniana kely, inona no nahatonga an'ilay hoe Ali One Jah? Ali anarana de One Jah anarana mihira, zany hoe fitambaran'le anarana sy le mihira de lasa ohatran'ny hoe Ali de One Jah, le One Jah ohatran'ny hoe mihira One Jah, culture rastafarain ny raikitra inona, ohatran'ny hoe rastaman zany le izy a, le za zany rastaman de voilà culture jamaïcaine le izy e, dancehall, reggae dancehall, zouk love retraretra zay ao anatiny retraretra de zay le entiko a, de one jah ohatran'ny hoe matoa za mihira one jah zay fotsiny, Za aloha one zany tena tonga, ray ihany. tapahako i Haja fa tady hiteny Haja, fa tena sa- ity itiavako an'ity fandaharana ity, ahitako zava-baovao foana isan'andro. Androany aho zao vao nahita hoe rasta a, mampi- manao gel. Nefa le rasta nafeniny ao anaty satroka. Le Le vaninandro koa mandeha sy ohatr'izany, taloha ny rasta mety hoe manao dreadlocks ihany na taloha nirandrana mihitsy lava volo sy ohatr'izany an, fa après le izy lasa fomba fiaina le izy, lasa hoe fomba fiaina le izy zany e, fa tsy voatery hoe hita soritra be hoe Mety hoe akanjo mety misy kely ve na hoe tsy voatery hoe hitanao ohatry ny le en deuil reny an, tsy voatery hoe hanao mainty be hatramin'ny farany fa efa misy an'le zavatra kely atao hoe le bouton kely dia ohatrohatr'izay angambany le izy. Ny anahy zao fahenoako an'ilay Ali Wanja, ataoko fa le kilona tamin'ny mbola kely hoe Ali Wanja, Ali Wanja, celui là police ça voleur. Ali Baba io. Ali Baba io fa tsy Ali Wanja. Ohatran'ny fanina koa hoe ahoana? Mbola tsy teraka ve za tamin'izany? Diso vanim-potoana. Dia inona ny hetsika zany zao amin'izao Ny karakaraina? hetsika, ny hetsika misy tournoi zay ao amin'ny CFM Anosy ao, tournoi ana billard izy io an, dia sady fiandrasana an'le Champions League le finale, dia dia manao show kely ao zay an, mety hoe hira roa ho avy eo isaky ny misy namana artiste. Zany hoe le hira momba ny billard zany? Aa eo ambony latabatra billard zany ny hira. Miaraka amin'le queue ana billard. Aa zay le izy. Aa Fa le izy tsy maneho. hoe billard galerie a, fa izary galerie le izy fa tsy sao de afangaronareo zany a. Ah haiko ny manavaka an'izany kosa. De ohatr'izay le izy de ao amin'ny CFM de sinon Mbola misy zavatra ketrehana kely a, misy titre ketrehana kely a, misy groupe miaraka amiko ohatran'ny hoe roalahy zay a, ho hitanareo amin'le clip manaraka angambany a rehefa kelikely a, fa bandy roalahy zay, ohatran'ny hoe manana projet hoe hanao groupe iray a, après an'le hira natao de miketrika an'le izy zay de mbola Tsy dia manao hetsika firy aloha fa mbola manao an'izay aloha miketrika Manao ahoana amin'izay. ny manao ahoana ny ezaka amin'izany hoe andeha hanao hoe mpanakanto aho dia andeha hanao production aho dia andeha hamoron-kira aho dia manao ahoana izany ny mihoatra ny anay hoe miditra amin'ny valo izay dia mirava amin'ny 12 dia miditra amin'ny roa izay dia mirava amin'ny enina dia aiza ho aiza ny pression ilay izy nefa ny artistique. Le izy, le inspiration mihitsy zany no endrasana hoe inspiré amin'ity zavatra ity, ohatran'ny hoe Miandry an'le miandry an'le inspiraka zany de mijanona eo aloha tena aiza ary le inspiration. Aa ny studio, mankany amin'ny studio de mifandinika hoe ohatran'ny nareo miasa ihany hoe mifandinika hoe ity ny planning androany sy ohatr'izao a, fa indraindray a ny instrumental hoe mety hoe ohatrohatr'izao ve no zavatra raisin'olona sy Tsy voatery ze tianao amzay zany le izy fa avy eo a fa le le tokony ho mampa à l'aise ny olona retraretra satria mpiheno surtout no tena ho atolotrao an'le izy a, de ohatr'izay hoe ty instrumental ty ve mety hoe ahafaly ny mpiheno raha henoiny a, de feo ohatry ny ahoana no mety hoe mba mba mi-detendre anazy koa fa Misy tsy hoe hira ze ve ohatra ny hoe tianao no. nataonao de avy eo tsy tianao mihitsy izy de ampirimina anaty tiroir any? Sa izay Ohatran'ny tsy avoaka nanao an'izay aloha ngambany fa taloha tamin'ny mbola hoe tsy nieritreritra fa manoratra fotsiny de mankany amin'ny studio aho de avoaka le izy a, de mety hoe mipirimpirina tao fotsiny de reny ihany nefa ny avy eo no lasa nivoaboaka teo a, fa tsisy hoe nampirimy hoe ah tena tsy tiako mihitsy de nefa ny matoa iny ny nifantohanao a, ni-enregistrer-nao a, Tokony mba hoe zavatra tianao ihany. Fa mbola tsy tratran'ilay hoe raha hira nosoratana tamin'ny 2 taona dia zao vao mivoaka dia zao nalaza be le hira dia ki hira navoaka zao iny efa nalaza be hatramin'ny 2 taona lasa re. Tonga dia nanena tongotra aman-tanana. Ndao aloha fa misy clip anankiray ho arahana. Hoe mahafinaritra rehefa miaraka aminay. Ndao ary ilay clip azafady. Mahafinaritra ny zalahy mihitsy mitazona anah eto amin'ny. Yes, I am I. Reggae dancehall song from Madagascar. I am I, Ali Wanja, Big Turamar. Efa miaraka aminay nay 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 Efa miaraka aminay nay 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 Efa miaraka aminay nay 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 Tsisy kôsy fa mamay mamamay mamay Efa miaraka aminay, mlay mlay. Tena Teratsimoka mamay vaivay Rehefa miaraka aminay milay milay Tsisy kôzy fa mamay mamamay mamay Alefaso zay reviny lahy Alefaso zay reviny lahy Fa kodiaran-tsarety ny fiainana Fa androany aloha fetiny lahy Alefaso zay reviny lahy Alefaso zay reviny lahy Fa kodiaran-tsarety ny fiainana Fa androany aloha fetiny lahy Oh yeah yeah Avy amanatona ko andeha hisoma Oh yeah yeah Tonaiky fanafody ko anao ngoma Efa miaraka aminay nay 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 Efa miaraka aminay nay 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 Efa miaraka aminay nay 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 Tsisy kôzy fa mamay mamamay mamay Rehefa miaraka aminay milay milay Teratsimoka mamay vaivay Rehefa miaraka aminay milay milay Tsisy kôzy fa mamay mamamay mamay Kaizakaizany lefto salamy seo alovto Vao masilany risoka mafana tsara ho ale flow Le sango mampisahotaka karaha sendrazy vao miposaka Fagagana be narotsaka Tsy mololika sexy girl en position un animal Roots ragga dancehall, roots ragga dancehall Tsy mololika sexy girl en position un animal Roots ragga dancehall, roots ragga dancehall Kandrany anao miezany mampandito lahy ezany Ataovy miolakolany zay tsy mahay azy miezany Zay mahay azy. Rehefa miaraka aminay milay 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 mamay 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 zay le izy teo tandremo sao may fa Eh, ianao mangarom-bilazy zao io tandremo sao may fa rehefa miaraka amintsika tonga dia magnifique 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 zay le izy Zay tokony zay hoe rehefa miaraka amintsika tokony zay zao zay tonga dia magnifique magnifique zay mba noviro ohatr'izay zay hein afaka asiana kely ampidirana kely am'izay le izy hein Afaka atao, afaka atao. Tonga dia alefanay foana. Matrakazo vita ho azy. Matrakazo vita ho azy mihitsy. Inona ny hafatra farany? Ah, ny hafatra ho an'ny lisany a, hoe tia mozika sy ohatr'izany a, dia ataovy amin'ny fo le izy a, aza mieritreritra hoe aza manana eritreritra be hoe halaza de vola sy resaka harena sy anona ny mozika, tsisy an'izany hoe andeha hahazo vola ohatrinona amin'ny mozika sy anona fa fitiavana am'le mozika no tokony hoe mibahana am'le izy aloha alohan'ny rehetrarehetra de mandeha ho azy ny aminy rehefa tianao le izy a de zay. Ao anatin'ny mozika zany de tena mitombina mihitsy le hoe ny fitiavana ny lehibe indrindra. Tsy zay? Ah, le izy zany ohatr'izao e, le ankizy vavy kely nalefantsika tamin'ny zapina teo ventriloque, fa hoe le atao amin'ny fo zany cœuriloque ve sa inona zany de atao eto amin'ny fo micro ohatra. Eto no bandy ray teniteny foana. Tsa, zao ataony ininona mihitsy vao misy hirika kely de mitifitra foana izy.